Tika miaraka amin'ny vahintsika izay miaraka amintsika amin'izao tantara izao ihany koa miaravanao. Eh miaravantsika rehetra izay mijery eto. Sasany Razo Zebera. Eh zatra mahazo amin'izao. Zaho dia solombavam-boka. Solombavam-boka ianao. Fa tsy voafidy. Il est encore ma femme qui a fait ses tickets de l'avion. Arrête, il y a Roussi qui a fait ça, ni Savantara, ni Masulaf Tramvatka. Au. Sur le moment, au cas, tu vous fides, non? Tu vous fides. Nani, tu sais. Nani, tu sais. Ça roule, tu sais, ma nani. Ça dit. Ça en bas, nous, mon attemblé, ça. Là. Fa, copse, copse. Fa tsipika mena sisa tavela. Izy fotsy any io. Fa fangaro amin'ny akanjo. Anapiko an'iny de asiko ty. Asiko zao le izy. Zao. Rehefa atao mahitsy tsara izy de mba ohatrany mba misy saina azy tianareo. Ka za mirezarezaka eto fa ny fotoana fafoia. De resaka fotsiny tsika amin'ny sary zay hita teo. De rehefa avy eo aseho antsika le hoe ampiasaina ohatra le hoana moa le tanana raha hitantsika teo hitanareo tsara foatra anay moa zany tonga de zay sady tsy manana circonscription zay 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 vahoaka azonay soloana tena de soloana tena daholo fa hitantsika teo ny ratsa-tanany efa nyresantsika teo manomboka amin'ity de mandalo ty de misy milaza hoe ty de misy milaza hoe ty. Jerenareo tsara fa zany samy manao zay tiany io tsasa manao an'izao tsasa manao an'izao tsasa manao an'izao zay marinao no zay anao teo rapapisizo de le izy keo zany zao era ohatra misy fampiavanana moa zany de zao zany fahitany raha zao zay bera azy a le mpanohitra misy manao an'izao a de misy manao an'izao le mpitondra misy manao an'izao de rehefa tambatra zany izy de tokony ohatran'izao. De io zany zao ny fampiavanana zany de fahetsiketsehana ohatra zao milamo zay a zay ny tokony ho izy zany raha ny tokony ho izy zay fa saingy reo ratsa-tananyireo manko ny tena olana am'le izy de lasa ampiasaina le izy de anaovany rahalahy n'le ty resaka politika tsy tena mazavy ty jereo tsara le vahoaka zany ty a i zany le vahoaka a le vahoaka zany resaina hoe ahoana hoe falifaly aloha de ma falifaly izy a azaina mitehatehaka izy de mitehaka izy eh asaina miorakoraka izy de miorakoraka izy atsangany ny tanana de atsangany ny tanany amena volo izy de atsangany ny tanany a ahoana ianao rehefa ohatra tratra izy de mba mody mba menamena hatramizetrisetrika ao izy eny fa rehefa tena esorinao ty raha tokony ho izy zany de fantatra fa misy tanana ao ambadika ao ka zay ray le manahirana am'le izy koa matsika am'izao zany de ohatranay tsy inona hoe zay a solombavam-bahoaka tsy voafidy tsy voavidy tsy voavidy tsy voadidy sy zy tsy vo zy tsy vo rehetrarehetra eo a de zay solombavam-bahoaka de zay koa mba mihaino any am'sisiny eny a solotsofom-bahoaka zay koa mba mijerijery any zay na de takonare solomasom-bahoaka de zay koa zany mihinakatsaka solo volom-bahoaka de zay koa mba balady a solo tongo-bahoaka fa tsy ho voatery koa nge le solombavam-bahoaka hitanao hoe 73 plus 79 égal 151 tsy voatery koa ny zay koa zany mba tia mpivombony ity fa naizany ary aloha samy manamarina any fitakina marina e de le tsy manaiky an'le izy koa marina e ka ona koa za moa ngaha tonga de hoe okery hoy danja be tonga de ialako ny azadanja be ty tsisy zany koa sarotra be zany de hoay de ho avy ndraiky koa sisanao lasa miresaka politika andreny tsika ry jaktiry de tommejery de eny e zay koa ny tena mahatonga andray ho député tsy voafitiko zany ary tsy tadidinay koa fa de toy zany andresaka rahangaha de raha pitsy manao misimisy e ie ianao mbola hijanona eto an-trany a ary mbola hiveriny eto foana ihany koa anyeoatontsika e mbola misy nalefa ny tatanyraza ao anaty vango de hoe nampatahotra be tokoa aloha ny fotoana sika endao anaraka ny hoy ianao ho avy tokoa i Joaquim Kisanoa izay iraka manoka ny sadeka hijery sy hitady ny vaholana mikasika ity toetra raha eto amin'ny firenena ity ny sary ny arak'izany no nanontaniana ireo sendra ny hoy ianao.
Palasina ramsiana ve izy io ranga amsary io. Zokin sisano io. Lom sadik pandara pandamna ni resaka politika. De la tsimba fantatra ny ranga io ao. Ntsy le sisano io. Ah, ny andraiky sy ny any amin'ny fianakaviambe afrikanina any to andraiky ny fahalalako azy. Mpamorona tantara. Izany to dia mpanoratra mihitsy. Sy mahô. Mpanelanelana amin'ny fanjakana zany raha eto amin'ny misy fadipoty politika dia izy mpanelanelana tantarana. Tena tsy fantatro mihitsy. Izao asimikia sisano. Iraky ny sadek izy io a. Ho avy eto Madagasikara ka matetika moa io zavatra io a dia fanseho teto. Zakim Sisamo io. Andraikitra sahany zany raha ohatra hoe misy korotan'olana eny aty Afrika dia izy foana zany no ohatrany hoe atsolo'le malagasy na le afrikana andalam-pandrosoana miady an-trano ireny. Sisano io ka. Taloha izy filoham-pirenena zao izy manao an'le ino ty izy le ataon'ny afrikana hoe ampiavany eto Madagasikara. Raha azo zay be raha mahita lazaina amin'ny hevitry ny vahoaka. Hevitry ny vahoaka tsotra. Zakim Sisano izy raha vao misy gitragitraka tokony dia tonga izy. Zao ny atretro a. Reo zao misy depute dia tsy mifankahazo reo dia ampiavanina io zany io. Ampiavanina ono. Sisano koa ohatrany makaleo any ane raha marina. Tonga dia mbe hisandry tatandraza amin'ity izy fantandremo raha ohatra raha. Sisano koa raha vao ohatra ka azo atao zany dia mampiavana ny likervezy tatandraza vaoa azo atao koa zany. Azo natao koa zany. Fa izy koa mahafaka mandray anjara mba mampiavana ny blak na dia azo filasy bia. Zay raha sisano. Ny sisano hoaninao. Eny ary ndao hijery. Fa aza manary zao kera raha sisano. Mbola karatra avokoa zany sy dia kolontsaina indray no iompanantsika re ho aiza. Taoriany ny tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena dia hanamarika ny fiverenany amin'ny alalan'ny fampisehoana izay ho ataony irery imirado amin'ny volana May. Ankoatr'izay misy ireo fiakaran-tsehatra izay saika nataony faran'ny herinandro teo no voatery mbola nahemitra aloha noho ny raharaham-pirenena. Eo amin'ny tontolon'ny sarimihetsika kosa handray ny Avengers 3 horonantsary vao nivoaka any efitrano any ivelany ihany koa ny Plaza etsy Ampifiloha. Mitatitra ny andinindinin'izay i Rindra Tahiry sy Kasambola Manana. Il y avait un projet. Rassembler un groupe de personnes remarquables. Pour voir si nous pourrions faire encore mieux. Nanomboka ho mali ny fivoahan'ny andiany fahatelo amin'ny Avengers dia ny Infinity War. Horonantsary tsara fiatonka indrindra loatra eto ny Avengers tamin'n'ity taona 850 ity ao France. Nahatratra 750 iray alina ny fidirana. Izany hoe betsaka tokoa ireo naniry hahita ny Infinity War raha vantany vao azo natao ny fandefasana izany. Vous apprendrez ce que ça fait de perdre, d'être absolument certain d'avoir raison et d'échouer malgré tout. Vous aurez beau le craindre, tenter de le fuir, vous n'échapperez pas au destin. Dans Los Angeles, nous sommes en train de faire des fascinants Avengers à Infinity War au mal. Ity andiam-baovao ity no blockbuster an'i Marvel izareo nandrasa ny mpankafy fatratra. Ankoatr'izay, izareo be mpijery indrindra atao amin'ny YouTube atao anatin'ny 24 ramonjan'ny bande annonce an'ity andian'ny fahatelon'ny Avengers ity raha vantany vao mivoaka. Horonantsary tafiditra anatin'ny laharan'ireo be mpividy indrindra mialohan'ny fivoahana ny Infinity War. S'amuser quand l'équilibre de l'univers est entre nos mains. Et ça me donne le sourire. Le petit blockbuster est une plaza manoukara en pitchou. Amin'ny fitoura arriva ny fandefasana voalohany izany amin'ny endriny 3D. Itoy ny asabotsy izay izy fidirana indroa amin'ny folora maraina sy amin'ny rora tolakandro. Mbola izy daty hafa ihany koa ankoatr'ireo andefasana ny Avengers 3. Mais d'où est-ce que vous sortez ?
Voatery nofoanana ariana hemitra ny iranay fahiny, seho izay tokony natao ny alahady izao amin'ny CCSK Antanimena, iarahana amin'ny Henri Ratsimbazafy, Gaston Andrianony, ny Ray Lovy sy ny Salomon. Natao fanomezam-boninahitra ireo zokibe ny kaliny fahiny ity fampisehony ity, saingy noho ny toetra ara-politika amin'izao fotoana dia nandray fanapaha-kevitra ireo mpikarakara. Ny iranay fahiny a, 80 taona izy io a. Satria tokoa arak'izany dia fanomezam-boninahitra andreo ilay mpanakanto a manodidina ny 80 taona no hoe anaovana an'izy io. Ka rariny loatra angamba raha hoe tena ao anaty fitoniana tanteraka ny tokony a anatanterahana an'izany a, fa tsy ao anaty tabatabatra zoky olona no omentsika voninahitra ao anatin'izy io. Bitebitsaina lavitra hanatsy zaka kolanjaina. Nandrotsorotsy ny taona 50 sy 50 ireo mpira ao anatin'ny iranay fahiny. Ifandimbiaka tsehatra izy ireo hitondra ireo sanganasa hamoy indray ny fahatsiarovana izay tena nahafantarany rehetra azy ireo. Anampy azy ireo ihany koa nefa ireo mpanakanto hafa manohana sy mankafy ny hira fahiny. Amin'io fotoana io ihany koa amin'ny alahady fa 7 volana mai io a dia isy mpanakanto hafa izay anampy azy ireo a amin'io fotoana io ihany koa fanomezana fahafapo antsika. Kanefa ireo fotoana izay ataontsika hoe ireo hira rehetra izay ho ataondreo mpanakanto ireo a dia ho kalony avokoa araka ny fa tsy hoe hiena akory rehefa isy ilay mpanakanto hafa fa ho kalony araka ny efa nanaovana azy, zany hoe ny fotoana izany dia hitombo kely amin'ny fotoana alahady fa 7 volana mea io. Tsy misy ova ny fandaminana efa napetraka akoatra izay daty izay. Mbola anankery avokoa ireo tapakila rehetra efa teny ampelatanany mpankafy ao amin'ny CCSK Antanimena ihany araka izany, daty izay mifanojo indrindra amin'ny fetiny reny. Lehibe ho an'ireo mpankafy azy ary indrindra fa ho an'ny mirado ny fampisehoana lehibe ataony ao amin'ny plaza amin'ny 5 volana mai. Antony voalohany ny fanamariana ny fiverenany tanteraka eo amin'ny mozika ary faharoa ny fankalazana ireo 10 taona mahery ny akarany antsehatra. Ny tsara ho fantatra aloha zany a dia le fampisehoana io a amin'ny 6 mai ao amin'ny plaza atao amin'ny plaza Befilo moa zany a fiverenana satria efa elaela ihany a zay tsy hita atao aoriana an'ilay concert atao amin'ny palais des sports iny moa zany ny fahiny taona tsy hita dia ohatra ny hoe fiverenana hoe comeback mihitsy moa zany dia hiverina mihitsiny zany hoe lasa hira kely indray aloha fa ohatra ny efa ela be tsy ny fampizara kanto tamin'ny mpankafy. Niseho niarahany tamin'ny tovidray tao amin'ny lapany kolontsaina sy fanatanjahantena Mahamasina vonana vitsivitsy izay no efa nanaporofony ny mirado ny fiverenana fotoana izay nanandanja ho azy ary vao maika nanome hery azy hanoizany izany. Dia fotoana iray mbola tsisy atakaliko mihitsiny aloha hatramin'izao a dia ilay tao ampalais vao teo iny misy video nalefako izay tany amin'ny page dia tena teo amin'ny sehatra misy ny araha tena nalaiko ny telefonako tena laiko sary sady nihira fa nafinatra le izy a nihira le to aho daholo ny olona tao a tena nanako mihitsy ny tao ampale a moa nampirehitra telefona daholo zareo dia mafinaritra be mahita niny aveny amin'nysena ka iza hoaveriko amina. Talohany io dia niato kely ny fiakarana an-tsehatra sy ny famoronan-kira ho an'ny mirado manazava fony antony izay izy. Ny mozika teo foana ka misy any olona miantso anazy ohatra tamin'ireny fotoana ireny ohatra hoe anao ouverture na mariage anao fête privé na anniversaire ohatraohatra izany fa ataoko angambany hoe le tena hoe tena miseho sur scène hoe tena anao concert mihitsiny a iny tsy dia natao izany satria taony asa taony fianarana
Dia musika moa izany eo anatin'izay marina fa hoe misy aspect commercial la foana ny musika fa roatra kokoa tany amin'ilay hoe fialamboly. Fialamboly ilay izy sady tiako hoe mbola hijanona amin'izay ilay izy fa raha vao tena miroatra be any amin'ny commercial dia manjary lasa simba ilay kanto an'ilay izy. Efa miparitaka any amin'ireo tambazotra tserasera, ny raky tsara vaovaony mirady ho averiko nivoaka tamin'ny herinandro iny. Tsy niova tamin'ny lokona ahafantarana azy hatramin'izay ny tovolahy saingy isan'ny fanatsarana ny fandraisana anjara ihany koa manomboka izao amin'ny fanoratana ireo tononkirany. De ataoko angamba fa hoe anisan'ny tena fiovana lehibe manoratra kokoa angamba ny amin'ity hery ity amin'ity fiverenana ity lasa misimisy irany soratako izany. Manomboka izao dia tsy hitsahatra intsony ny fanoloana zavabaovao any ireo mpakafirany nambarany. Isantarana niseho izay ho atao amin'ny fahenina ny volana mey izao eny amin'ny plaza Ampefilo dia nanokana andro iray ihany koa mirado amin'ny alady izao eny amin'ny village voara Andotapenaka nataony iarahana maharitra amin'ireo mpankafy azy. Misy moa izany araka ny fangatahanareo mpankafy dia mihina fafapo a misy séance de dédicace ho atao en village voara ny 29 avril lazao a amin'ny roa ora tolakandro. Manasa asika daholo tonga amin'io a fa afaka makasary tsika, afaka manao autografy a, dia misy koa ny fihenam-bidy a ny billet tsotra. Raha tokony ho 20 000 ariary ny billet tsotra dia izay tonga amin'io a dia lasa 15 000 ariary ny billet. Ny programa amin'ity taona ity moa izany a dia hoe hitety faritra. Aoa. Afinaritra daholo le programme re moa zany ohatra hoe raha ohatra misy mikorotarotana moa zany dia am'le cinéma teo dia tonga ny Avengers reny a zany erina tena marina zany nge zany sisanao Avengers zay sisanao fatandremo re vahoaka sao dia tsy maheno tsara nareo sady mamaky an'tika tsy hainareo Avengers dia lasa sisanao lazainareo hoe sisanao Avenger ty aka Avenger le izy Avenger anao izy zanampandarana isika dia ny insolite izany. Avakely hoan'ny androany ny sarivongan'ny Melanie Trump voalohany ao Etats-Unis izany ao New York izy amin'izao fotoana izao ary ho afindra tsy hoela any Washington. Marina fa efa nisy sarivongan'ny Melanie Trump tany Bosnia saingy tsy tafavoaka. Efa misy amin'izao ny sarivongana vita misavoka ny Melanie Trump ao amin'ny Musée Madame Tussaud ao New York no ahitana azy. Tahaka ny mazatra no tefena hitovy tsy misy valaka amin'ny sary no safidina ny volon'ny miolana miaraka amin'ny akanjo manga. Omaly no nampafantarina izany voalohany. Eo akaiky ny vadiny no hitoerana miaraka amin'ireo firavaka izay manamarika ny Maison Blanche. Melania Trump a désormais son effigie en cire. Amin'ny herinandro avy io no ialeto New York ity sarivongana ity ary hoentina ny Washington. Anisany natao ihany koa ny famoahana azy mivantana manakaiky ny daty naterahany androany izay ankalazany ny 8-folo taonany. Zay koa izao mbanaovana. Mila koa ianao? Mety voatery mivongana nge. Mandranorano kely raha tsy maninona. Mena ministra fitsenao amaranana antsika ny fandarana fahoana fangatakarefity raha tsisy ny toetrandro manaona ho ataontsika izay fa saingy melohanzay efa nentinatato mihitsy ity fa tena le izy kosa aloha rehefa tena diniana le zava-misy amin'izao nge tamin'ny voalohany aloha dia mieritreretina hoe le ohatra zao e dia hoe raikitra ity fa efa milamina zany le izy fa ny resaka atao aty amin'ny farany fotsiny ao dia zao hoe tsika tsy afaka tsy lamina rehefa lamina raha tokony izy zay mbola amin'ny mpiteny ho an'ny Joaquim Avengers koa izany hoe fa raha ohatra izy mba afaka miona amina ohatra za zay raha zao zebera solom-pavam-bahoaka tsy voafidy fa tonga dia mikaozy be fotsiny fa nandray koa ilay izy nge zany hoa lay olona ampitahina amin'ireny le hoe biby masiky ireny ndraindray dia ohatra n'ireny le hoe ambo mivovo fa ahoana ozy fotsiny raha zao zebera miteny anareo hoe tandremo fa tsy ny alika amin'ny vovoa ny tena mahay miampitanàna fa ny mangina miambona ny tena tsara tandremo zay ny afatra farany fa mbola petabe ny resaka tato a saika ampianatra ko a anamboatra pain perdu a
seke ampianatra ny fomba fikarakarana voninkazo seke ampianatra koa ny momba fiompiana alika fa rehefa ataontsika manaraka zany sotra betsaka anareo koa tonga teto ary raha zebera sonombavam-bahoaka tsy voafidy mbola manana fotoana kely tsika anarahana ary ny mety ho tesiny andro Miamalefaka hatrany ny alizay eto Madagasikara ary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa ny faritra avaratra Antsinanana ihany no misy orana somary hidina kosa ny maripana ambanindrindra ny any amin'ny afovoantany ny maraina ary araka izany dia hisy orana ny any Sava ny any Analanjorofo iseho ny zavona vao maraina ny vakinakaratra Ambohimanio eto Matsiatra Iorombe ary ny tapany avaratry ny faritra anosy orakitra rahona kosa ny lanitra raha ny any alaotra mangoro sisan'izay dia andrahona vitsy ny andro mafy kosa ny rivotra ny amin'ny tendrony avaratra sy ny avaratra andrefan'ny nosy ny hariva dia ahitana ifandimbiasa ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra Atsinanana saika ahitana rahona arahina orana kosa ny any Sambava Antalary Anaranjorofo manerana ny faritra sisa moa ny masoandro ny balika no ibahantoerana ho mafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra ny amin'ny tendrony avaratra sy ny any avaratra andrefan'ny nosy miampy ny any amin'ny distrikan'ny Taolagnaro zany ary dia izay ihany koa no hamarana antsika ny fotoana amin'nyity takariva ity ao dia mametraka ny veloma zany veloma no apetraka aleo ny rajakombazany ametraka ny velomanareo ao ao rajakombazany manao veloma fa ngao dia kitapahako amin'ity sabatra tatany razy ity akopakopahana ampijery veloma atao alohany anareo ehenary veloma tompoko rapitra fotoana antsika veloma Safidk numéro 1 Malagasy, nanoutra wanao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique, pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Santia, mi vite vous la mène, manoutra nao, mi le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nanoutra nao teo ni le JT. Yukan Faungazan, Nerakam Castel. Castel. Castel manoultra wanao ni le JT. Efa azonao tsifahina amin'ny endriny 5000 centilitres. Antitache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanoultra nao teo ni le JT. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetchawam Sleepy Lady ni fit kisanao. Aka fizan ftona rehetra. Yes, I am. Miss Coco, le plaisir coco, intensément bon.